Misaotra anao manjohy tsy tapaka ny fandaharan'ny Météo eto amin'ny televiziona malagasy. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Raha ny toetrantsika amin'izao dia hitantsika amin'ny sary fa mbola mitoetra aty avaratr'i Madagasikara aty hatrany le andian-drahona antsoina hoe ZCT io izany no hiteraka orana mafimafy amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny. Hitantsika ato atsimo koa fa efa nihisaka somary ny atsinanana iny le front. Vokatr'izay dia misy fidinany kely ny maripana raha aty atsimon'i Madagasikara aty. Alao aloha jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetr'andro rahampitso. Rahampitso maraina izany dia hisy orana malefaka aty amin'ny faritra Antalaha sy iny faritra Atsinanana iny. Miendrika tandrifin-drahona kosa izany aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy atsimon'iny Vatovavy Fitovinany. Toraka izany koa ny aty amin'ny morontsirak'i Diana sy Sofia iny. Ny aty afovoan-tany moa dia hisy zavona vao maraina. Ny faritra sisa izany dia fandraisana rahona sy masoandro hatrany. Raha ny tolakandro indray dia toy izao ny vinavina. Rahampitso izany dia hitohy hatrany ny orana iny faritra Antalaha iny ary somary ho mafimafy izany. Fa miendrika tandrifin-drahona ny orana aty amin'ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro ary Vatovavy Fitovinany iny. Araha-kotroka kosa ny orana raha aty amin'ny faritra Andrefan'ny Nosy ankoatran'iny faritra Atsimo izay ho maina ny andro. Ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia toy izao izany, araka ny misy zavona vao maraina aty afovoan-tany dia ahitana fidinana izany ny maripana 13 iny Vakinakaratra iny, 16 moa ny aty Analamanga sy amin'iny faritr'i Fianarantsoa iny. Toy izao indray ny maripana tolakandro, ny tolakandro dia tafakatra 34 degré celsius aty Morondava aty fa ny aty afovoan-tany moa 28 sy 29 degré celsius hatrany. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Paris dia hibaliaka ny andro. Milan sy Nairobi dia hifandimby rahona sy masoandro. Johannesburg hisy orana malefaka. Ho ara-potroka izany any Bangkok. Toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy ireto indray dia ho maina ny andro any Maurice, Seychelles sy La Réunion fa amin'iny Comores ny hisy orana ho ara-kotroka. Dia izay indray no afaka atolotra aminao amin'izao alina izao. Veloma tompoko.